Eo amin'izay fifandraisan'i Madagasikara amin'ny firenena vahiny izay ihany dia nisy ny fifanankalozan-kevitra teo amin'ny filohan'ny antenimieran-dolona malagasy indray matory Virakotovao sy ny solotenan'ny mpikambana ao amin'ny biraomaritry ny maso ivondrovondrona eropeanina eto Madagasikara. Vao resaka tao anatin'izany fotoana izany ny lafiny ara-pôlitika, ny ara-ekonomika ary indrindra ny sehatra ara-sosialy. Nanara tanteraka fitsidihana rahampomba fifanajana ny filohan'ny antemeran-dolona Rivorakotovao izay notrony ny solotenany mpikambana ao amin'ny biraomaritra ny masovoan'ny vondrona eropeana eto Madagasikara Andriamatoa Giovanni di Geroamo Omaly Alarbi. Tafetra ao anatin'ny fitsidihana ireo andrim-panjakana rehetra misy eto Madagasikara ny vondrona eropeana mba hifanakalo hevitra eo amin'ny lafiny ara-politika, ekonomika ary sosialy. Izany dia mba hahafahan'izy ireo mahafantatra bebe koa ny zava-misy eto Madagasikara raha nambara ny ambasador. Eo ihany koa ny fanamafisana ny fifandraisana eo amin'ny parlement eto Madagasikara sy ny parlement eo anivon'ny vondrona eropeana. Nanambara kosa Andriamatoa Rivorakotovao fa zava-dehibe ho an'ny antemeran-dolona ny fifanakalozana toy izao ary nanasa azy ireo ny tenany mba hitondra famelabelarana eo anivon'ny fivoriana azon'ny be sy ny maro atrehana amin'izao fotoam-pivoriana ara-potoana faharoa izao satria dia ilaina tokoa izy ny ahafantarany rehetra ny mombamomba izany avondrony eropeana izany. Maro ny azo fifampiresahana aminy ny fiarahana miaraka amin'ny parlementaira eropeana, ny finiavana ihany koa zany alala bebe kokoa ny ataoko hoe ny anjarandraiky zany ny eropeana zany eto Madagasikara amin'ny lafiny maro a dia nanasana azy ko zany a mba andray anjara ato anazava ny politika ny eropeana eto Madagasikara sy ny politika vaovao a satria hitany fantatsika efa miova ny mpitantana an'izany eropeana zany a dia hojerena eo zany a na ny parlement io na ny commission a dia hoe makaizy zany a dia nasaintsika zany nasain'ny sena mba mielabelatra an'izany ao anatin'ny siansy plenaire zany a dia mba hafahana manamafy sy tombony ihany koa mba malala an'izay satria mitovy amin'ny ihany tsika koa zany mba dia fantatra hoe ahoana marina moa zany ny zavatra mifehinareo a hatraiza min'ny politika ianareo a marina ve nyteneny olona amin'ny zavatra tsy mety ataonareo na tsy azonay ve ilay izy a satria tsika malagasy reny zao d misy miteny hoe tena reny mihitsy ny sakany manelingelina antsika reny tsika ny maleo tena sy ny sisa ahoana ka ny andraisana an'izany mety samy maneritreriny fa mety zavatra tsy azo akory ary ilay izy a zany no tsy maintsy fampirisahana. Marina fa anisan'ny mpiara-mombonantoka mavitrika amin'ny Madagasikara ny vondrona eropeana isy ny fitsidihany ny filohan'ny antemeram-pirenena ihany koa atoato.